Fety ny andro, tsy ny vatana ihany no ilaina karakaraina fa na ny ao an-tokantrano ao na ny any an-jaridaina aza dia ilaina ny fikolokoloana mba hanomezana endrika azy ireny, indrindra fa ny voninkazo. Ny My Garden ohatra dia manana traikefa sy ny hoenti-manana rehetra entina ampihaingoana ny manodidina, ny zaridaina sy ny ao an-trano izany io raha ny tontolon'ny zavamaniry. Ho arahantsika ity sary ity. Ho antsika mpankafy voninkazo indray dia tsy mitsahatra ny manome fahafaham-po antsika ny My Garden. Ho amin'izao ankatoky ny fetin'ny Krismasy izao ary dia misy ny Bazar de Noël izay tanterahana ao amin'ny Tana Waterfront. Manomboka ny faha-20, faha-21, faha-22, faha-23 ary faha-24 ity volana desambra 2017 ity. Maro ireo karazam-boninkazo hitanao ao. It's not that I want you not to say, but if you only knew how easy it would be to. Ho hitanao ao ihany koa ireo karazana zezika sy vitamina izay atao amin'ny fikarakarana ny voninkazo. Is all you have to do to make it real, then you would. Raha mila fanazavana fanampiny moa ianao dia afaka manoro hevitra anao izy amin'ny fomba fambolena sy fanondrahana ireo voninkazo maro ireo. You already know what would you do if my heart was torn in two, more than words to show you feel. Aza adino ary manomboka ny faha-20 ka hatramin'ny faha-24 ny volana desambra no hitanao mampiranty ireo entana eo amin'ny Tana Waterfront ny My Garden. I took those words.